Événement anakiray izany ankalazana an'ilay iraisan'ny Madagasikara antsara amin'ilay conférence iraisam-pirenena andihan'ny faraika amby roapolo izay atao any Paris, France amin'ity taona ity mikasika ny fiovan'ny toetr'andro. Dia eto Madagasikara izany tsika anao ny hoe inona izany no avintsika, inona ny eritreretintsika ny ho avin'ny toetr'andro. Dia indrindraindrindra moa izany a amin'ity taona ity koa fankalazana ny taona iraisam-pirenena momba ny nofontany, dia misy fiatraikany lehibe mihitsiny satria itsika eto Madagasikara izany a dia tany miaina amin'ny fambolena. Dia tsika izany a mieritreritra hoe ahoana ny tokony hijerentsika ny ho avin'ny fampiasantsika ny nofontany a sy ny fiarovantsika ny biodiversité zavaboaritsika eto Madagasikara izay tena manan-karena eran'izao tontolo izao mihitsy. Tsika izany a tokony afaka mivarotra ny satria tsika afaka mifehy, afaka hoe mampihena ny entina karbona, dia nefa nyzareo any eropeana sy ny tariny any a tsy dia afaka manao an'izay sy noho le indostria sy ny zavatra rehetra. Dia tokony izy izany a vola miditra aty amintsika mba azahoana mampandroso kokoa ny firenentsika miady amin'ny fahantrana amin'ilay vidin'ilay karbona izay fehezintsika aty amin'ny tany misy antsika. Zay zavatra izay izany a tokony izy a etsika mazava ma hoe hita mihitsy hoe iny le izy fa azotsika dia ampiasaintsika. Fa misy taremarika, misy hoe mitovy amin'ny budgetn'ny kommune ao anatin'ny commune rurale ao anatin'ny heritaona ny vola ho tokony ho azotsika amin'ny fifehezana an'le